dia mbola amin'ny fifaliana mandrakariva no fahana miaraka amintsika indray ao anatin'izao fampahirezana izao. Milohan'ny zavatra rehetra tahaka ny mahazatra antsika dia apetrakitsika ambavaka izao fotoana izao, mivavaka isika. Jehovahandriamanitra ray eo misaotra ny mandrakariva izahay noho ny fitiavanao lehibe, ka mbola nomezanao anay tombonandro mpahavelomany ahafahanay mamantatra ny sitraponao, tsy takona fenina aminao ary mianjaanja eo natrehanao anay ny zavatra mitranga ny loza maro tsy takatra ny say, mianjady manerana n'izao tontolo izao ary metraka amin'ny firenena ary ny farany ny ady fanaovan'ny Ukraine sy Russia izay tsy mijanona eo amin'ireo firenena ireo fotsiny ny fiantraikany fa mahatratra n'izao tontolo izao. Misaotra anao anefa izay satria reny rehetrarehetra reny dia navelanao hitranga mariky ny fitiavanao, satria tsy misy izay tsy mahalala fa mandalo ny fiainana ary ny tany sy ny lanitra ho levina amin'ny vanim-potoana voatendrinao, kanefa mbola isy fiainana mandrakizay ho an'ny miorinao ary ny zanak'olombelona rehetra tsy akanavaka na tsara na ny ratsy dia tsy maintsy hitsangana ka ho velona mandrakizay ary toerana roa no misy azy, na fiadanana miaraka aminao mandrakizay na fijaliana mandrakizay. Ny antony zavatra mitranga rehetra dia fampiomananao mba hatonga anay hitodika aminao tanteraka, hatonga anay hitady anao fo, mba tsy hananana ny fanahina fa nanana ny fanantenana ny amin'ny farany. Fanainao masina no mangatahanay amin'izao fotoana fohy fampahirezana izao, mba hanokatra indray ny masom-panahinay, hamantaranay zava-miafina teny mampitainy izay tovo lalana mba handraisanay ny fiarovana sy ny famonjena. Ny mitenena Jehovah araka ny fombanao amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy manana ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo ho amintsika mandrakariva. Raha mandinika tsika dia ny zavatra mitranga eto amin'ity zao tontolo izao ity ho an'ny olona mandinika soratra masina tsy misy zavatra tongatonga ho azy fa misy antony avokoa. Mazava sy ny maizina, tany sy ny lanitra, zavatra hitan'ny masontsika, ary na ny andro mifandimby, andro voalohany ka hatramin'ny andro fafito, misy antony avokoa reny rehetrarehetra reny. Mijery ny teny soratra masintsika ary saika niovina tao anatin'ny fanazavana ny zava-miafina mahakasika ny andro fafito noho ny mpanantsika izay misy fiantraikany manerana n'izao tontolo izao ny avatr'Andriamanitra tiany ampitaina ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Inona moa ny antony? Dia hitantsika fa ty taona 2024 ity dia taona hafa kely, taona miavaka, ary raha mijery amin'ny lafiny anankiray dia tahaka ny hoe taona hidiran-doza mihitsy manerana n'izao tontolo izao, ary tsisy afa-bela amin'izany izay mbola mitohy mandraka ankehitriny, izay zavatra mitranga ao aoriana tsy mbola fantatritsika, fa misy antony avokoa izany rehetrarehetra izany hoe maninona amin'ity taona 2024 ity no hitrangana izany toe-javatra izany. Raha nanomboka ity taona ity dia nanomboka tamin'ny andro asabotsy, ary izay no iompanana ny fanazavana, satria tsy afaka misaraka amin'ny zavatra tian'Andriamanitra ampitaina ao anatin'izany io zavatra manjoa antsika isan'andro isan'andro io. Izay indrindra no nahatonga antsika ny jery hatrany amin'ny famorona voatery tsy maintsy nazavaina ny fomba nanorenan'Andriamanitra n'ity zao tontolo izao ity, nanomboka hatramin'ny andro voalohany ka hatramin'ny andro fahaenina namoronan'Andriamanitra tany sy ny lanitra mba amin'izay rehetra eo aminy, tsy maintsy nazavaina izay. Ary dia hitantsika tao anatin'izay fa ny andro tsiraray avy dia samy nisy antony, samy manana ny maha izy azy, samy manana ny hafatra
tiany ampitaina ary rehefa hitatsika reo andro enin'ireo de ny zavatra tsikaritritsika de ny andro fahenina taony namoronana ny zanak'olombelona voalohany ary tamin'io andro fahenina ao raha noforonina i Adama satria izy no lehilahy voalohany voronina mbola tsy teo Eva de misy a fepetra na didy napetrak'Andriamanitra zay poirany didy manaraka rehetra ao anatin'ny baiboly zay tsy azo kosehana fa misy zava-panahitian'Andriamanitra hotrandrahantsika ao anatin'izany zay mamaritra ny fiainany zanak'olombelona de hitatsika eo amin'ny Genesis toko faharoa rehefa niforoniny Adama ny 5:5 ka hatramin'ny 5:7 ary Jehovahandriamanitra ozy nitondra ny raha lehilahy ka namponina azy tao amin'ny sahedena hiasa sy hitandrina azy ary Jehovahandriamanitra nandidy ny raha lehilahy ka nanao hoe ny azo rehetra eo amin'izay de azonao hinanana ihany a fa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy de azo hinanana fa amin'ny andro zay hinananao azy de ho faty tokoa ianao. Zay ny didy napetrak'Andriamanitra rehefa niforonina i Adama namponina azy tao amin'ny sahedena. Tiatsika hisintomana lesona ihany koa io sahedena io zay mbola maro na de tsika kristiana ary ny tsy mahatakatra zavatra tian'Andriamanitra ampitaina ao anatin'izay. Inona ny zavatra nisy tao amin'io sahedena io? Ery amin'ny Genesis toko faharoa ny 5:7 de zao no voasoratra hoe ary nampaniriany Jehovahandriamanitra teo amin'ny tany ny azo rehetra zay mateza sady tsara ho fihinana ozy ary ny azo anaina teo avon'ny sa sy ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy madiso hevitra ny olona de ny fieritreretany hoe teo avon'ny sa de azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy azo tokana ihany no naniry teo kanefa araka ny soratra masina tsy azo tokana ihany naniry teo fa nisy azo anankaroa de misy an'le azo naina hitatsika moa ny asany teo avon'ny sa ary nisy le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ny fanindran-dalana teo no ny fisin'ireo azo anankiroa reo no natonga an' Jehova nametraka ny didy tamin'ny Adama hoe azonao hinanana ny azo rehetra eo amin'sa zany hoe teo amin'ny tany zay noforonin'i Jehova de teo daholo ny azo rehetra zay mateza ho sady tsara ho fihinana miaraka amin'le azo naina azonao hinanana avokoa eny fa hatramin'le azo naina de azo hohanina fa azo tokana ihany na nyrarahan'i Jehova de ny voan'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ozy no aza hanina fa ny fotoana zay hinananao azy de ho faty tokoa ianao. Zay ny zavatra nomena any Adama sy Eva ary reo no amaritra ny fiainany zanak'olombelona teo ariana ary raha mandinika tsika am'izao vanim-potoana zao raha manaraka tsara ny fanazavana de io teo zavatra io no miverina am'ty taona 2024 ity misy azo nainao misy azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy io raha vao mihinana ny voan'le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy de mitondra fahafatesana zany hoe entina hamaritana ny loza zay mitranga kanefa ny zavatra tsikaritr'Andriamanitra eo amin'ny 5:20 Jehovahandriamanitra nany hoe tsy tsara raha irery raha lehilahy de anovako vaty zaza ho azy izy de noforonina koa i Eva tsy tamin'ny andro fafito a tamin'io andro fahenina io ihany satria fantatr'Andriamanitra fa tsy tonga lafatra ny fahasambaran'le zanak'olombelona raha i Adama reriny teo de nomena vaty zaza ho azy izy de noforoniny Eva ary tsy mba nisy hoe vehivavy maromaro ka nasaina ny safidy Adama teo anatrehan'izay fa vehivavy tokana tonga de resy lahatra tanteraka mihitsy izy hoe ty tokoa izy de taolana avy amin'ny taolako nofo avy amin'ny nofoko ty de atao hoe vehivavy ny ekeny hatam'izay ary tokony hitondra fahasambarana ho azy tonga lafatra zany ny zavatra rehetra tokony edana n'le zanak'olombelona tamin'izany vanim-potoana zany tonga lafatra tanteraka mihitsy. Inona nefa ny zavatra mitranga ny andro enina zay hitatsika hatramin'ny namoronana any Adama sy Eva ary tsy maintsy ny resantsika hatramin'ny didy zay napetrany
satria raha voanomboka iaina izy de tonga de hiditra amin'ny andro fafito. Inona ny zavatra mitranga tao amin'ny andro fafito? Nisy ve asa nataon'Andriamanitra, nisy ve famoronana vaovao nataon'Andriamanitra tao amin'ny andro fafito, ary somary hiditra lalina isika. Reto de mampatsiaro mandrakariva hoe tsy fotom-pampianaram-piangonana akory no etoketo izay mampiavaka ny fiangonana, fa ny famarinana ao anatin'ny soratra masina no tiana hisaritana an'izay tsika mba hodiniantsika lalindalina kokoa, afa atsika nahatakatra ny maizy an'Andriamanitra. De miverina tsika ery amin'ny Genesis 1:1-3 rehefa vitan'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Amin'ny 2 ny manazava ny zavatra nataony tamin'ny andro fahaenina sy ery amin'ny 1 de ny 9 namorona ny zanak'olombelona izy, ary mahagaga fa zanak'olombelona ny forona farany indrindra, kanefa napetrak'Andriamanitra hanjaka amin'ny zavaboariny rehetra, nataony amboniny ny zavaboariny rehetra ny zanak'olombelona, navelany hanjaka tanteraka. De taty amin'ny 2 izy ny nanazava amin'ny antsipriany ny namoronana ny lehilahy sy ny vavy tamin'ny andro fahaenina. Ire amin'ny 9 tamin'ny farany andro fahaenina zany, rehefa vita i Adama, rehefa noforonina Eva, hitan'Andriamanitra zay rehetra nataony ozy ary indro tsara indrindra zany, de nisy ariva ary nisy maraina andro fahaenina zany, tsy nisy zavatra ratsy ny filonon'Andriamanitra, fa tena tonga lafatra tanteraka avokoa ny zavatra nataony rehetra rehefa tonga tamin'ny andro fahaenina, satria mipetraka izy nandinika na makafaka ny zavatra ny filonony rehetra hatramin'ny andro voalohany ka hatramin'ny andro fahaenina, de hitan'Andriamanitra ozy fa tsara indrindra. De nisy ariva nisy maraina, fifandimbiasa ny andro, de nitsindritsika teto hoe tsy mifamadika mihitsy ny zavatra nataon'Andriamanitra, fa misy lamina mazava tsara, firindrana mahatalanjona, ary zay zavatra zay tian'Andriamanitra ho takatra ny zanak'olombelona rehetra. Ny 2 miditra amin'ilay andro fafitosika, ny 1 ka hatramin'ny 7, de ny zavatra mitranga de ty: de vita ny lanitra sy ny tany sy izay rehetra tao aminy vita, ary tamin'ny andro fafito izy de vitan'Andriamanitra ny asa efa nataony, ary de nitsahatra tamin'ny andro fafito izy tamin'ny asany rehetra zay efa nataony, ary Andriamanitra ozy nita ny andro fafito sy nanamasina azy, satria tamin'izany nitsaharan'Andriamanitra tamin'ny asany rehetra zay niforoniny tamin'ny nanaovany azy. Matetika ny zavatra tsy tsapan'ny olona, tonga ny andro fafito nitsahatra, tsy namorona tsony Andriamanitra. Raha zavaina ny teny tsotra de zao: tsisy zavatra azo ampina ary tsisy zavatra azo analana, fa nitsahatra, tsy nisy zavabaovao tsony noforon'Andriamanitra hatreo, fa tonga lafatra tanteraka ny zavatra nataony, tena tsara indrindra ny zavatra nataony hatramin'ny zanak'olombelona rehetra. Kanefa rehefa hitany fa tena tonga lafatra zany, de teo izy ny nandray fanapahakevitra nitsahatra, nifaly tamin'ny zavatra vitany, ary ny zavatra nampiavaka n'le andro fafito natokan'Andriamanitra, le andro fafito no amasininy ny tsaharany ary io no tsangambato ny famoronana ny maizy an'Andriamanitra io andro fafito io. Ary zay no mahatonga atsika hoe tena tsy tongatonga ho azy ange tamin'ity taon'ity, ny fitomboan'ny taona tamin'ny andro fafito, fa Andriamanitra te hampafantatra ny olona fa izy nahary ny tany sy ny lanitra mba am'izay rehetra ho aminy, ary ny zavatra noforon'Andriamanitra de tena tsara avokoa, tsy nisy ratsy noforonina, ary tiany hampafantarina ny zanak'olombelona zany rehetrarehetra zany, tahaka ny zavatra nataony tamin'ny Adama sy Eva ihany koa. Rehefa noforonina tonga teo i Adama, teo i Eva, nomena ny didy hanomboka iaina izy, de atao amin'ny andro fafito no hanomboka anatanteraka am'izay hanaja le didy napetrak'Andriamanitra aty am-piandohany, de didy anakiroa fotsiny.
ranomarina misy nge ny didy folo ny lalàna didy sy ny fitsipika rehetra ao anatin'ny baiboly fa saingy tsy voalaza zany taty amin'ny genesisy taty amin'ny andro ny famoronana fa ny afo natao anatin'io didy anakiroa reny didy lalàna fitsipika tokony iainan'ny olona reny iainana amin'ny mahakristianina ary tokony iainany ny zanak'olombelona rehetra tsy akanavaka de rehefa tonga zay andro fafito zay inona ny zavatra nikendren'andriamanitra io andro fafito io na ny andro asabotsy zay no amasin'andriamanitra na ndraisan'ny fanapaha-kevitra ny tsaharany de io andro nanambaran'andriamanitra sy namelaran'andriamanitra teo anatrehan'ny adamasiva le zavatra ny foron'ny rehetra fotoana anankiray zay nanoloran'andriamanitra teo ambaniny fahefana ny adamasiva le zavatra tokony hahasambatra azy ahitany fiainana sy fiaidana tatanteraka tonga lafatra tsy nisy zavatra ratsy tena tsara zany hoe tamin'io andro fafito io zany nanomboka iainany zanak'olombelona rehetra tam'le nitsaharan' jehova no amasiny ny dikan'izay notahino izy de fampisehoana ny zavatso rehetra no foron'andriamanitra zay nomeny ny zanak'olombelona rehetra nomeny any adamasiva mba hifaliny mba hotandremany ary raha mandinika itsika ny tenin'i jehova eo amin'ny genesisy toko faharoa ny 5:10 hoe ary jehova andriamanitra nitondra ndralelaka namponina azy tao amin'ny saedena hiasa sy hitandrina azy raha ny tena marina ny zava-panahy lehibe ao anatin'izay le hoe miasa sy hitandrina azy zavatso napetrak'andriamanitra tao fitahina ny napetrak'andriamanitra tao fahamasinana ny napetrak'andriamanitra tao ary raha fitinina ny zavatra nangatahany jehova tamin'ny adamasiva hiasa sy hitandrina azy de hoe ekajy tsy ho simba le fiadanana natolotr'andriamanitra any adamasiva zay ny andraikitra napetraka tanina ny fahasambarana zay natolotra anareo ny fiadanana zay natolotra anareo ny zavatso rehetra zay natolotra anareo aza tao atsirambona ka jio takan'ny anakan-drimaso fa natolotro anareo zany rehetrarehetra zany de ry amin'ny genesisy toko voalohany ry amin'ny genesisy toko voalohany ny 5:20 ary andriamanitra ozy nitsodrana azy hoe maharoa fara sy miabetsahary mamenontany ka mampanimpo azy ary manjaka amin'ny azandrano amin'ny ranomasina sy ny voromanidina ary ny biby rehetra zay mihetsiketsika ambonin'ny tany sy ny manaraka de zao napetrak'andriamanitra ho mpanjaka ny zanak'olombelona afaka mify ny voary rehetra zay ny foron'andriamanitra io andro fafito io zany de andro nanambaran'andriamanitra tamin'ny adamasiva ny zavaboariny rehetra na vorony tao amin'io andro daholo ny zavaboariny rehetra natao hita amin'ny maso tsy nisy na fiain'ny jehova ny zavaboariny rehetrarehetra fa napetrany teo ampelantanany adamasiva miaraka ny didy ary misy antony io didy io matoa izy ny teny ny azo rehetra eo am'zany azonareo hinanana fa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy no azy hinanana tongary tao amin'ny andro fafito na de tsy voalaza azy fa rehefa mijery ny tantarotsika de matsikaritra fa zay ny zavatra misy de hoe ny andro fafito no foronon'andriamanitra de andro anankiray zay ny tamorona ny voarin'andriamanitra rehetra zay rehetra no ariny hatramin'i jehova teo izy le tompony famoronana nanatrika teo hatramin'ny anjely na de tsy voasoratra amin'ny antsipriany azy de hita teo ny zanak'olombelona ny biby maizina sy ny mazava sy ny voromanidina ny rano ny tany maina tena teo ampelantanany adamasiva avokoa fa vo nanomboka ny aina izy zany hoe anomboka ho zan'andriamanitra toetra am'izay ny amin'ny didy zay napetrany hoe ikajy tsy ho simba ve le fahasambarana
napetrak'andriamanitra satria raha namorona ny zanak'olombelona tany am-piandohana izy de noforonona tsy ho faty ry tantaratra o am'le didy napetraka tamin'ny adama zany hoe raha mihinana ny voan'le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ianareo izy de ho faty tokoa ny dikan'zany de zao tsy tao amin'ny adama sivany hoe velona ka voatindry ny vanim-potoana hafatesany fa noforonona ho velona mandrakizay raha matandrina ny didy napetrak'andriamanitra. Genesis toko fahatelo de tantara ny ainany reto zanak'olombelona voalohany reto tao amin'ny sabata. Inona ny zavatra mitranga teo tao amin'io sabata na andro fafito na andro sabotsy zay mbola zava amitsika moa aoriana kely tsy takona fenina amin'ny kristianina rehetra nge io andro fafito io mambarantsika hoe andro asabotsy na ambarany soratra masina hoe andro asabata tsy mamorona ho any tenako fa ny soratra masina no adeditsika nanomboka tamin'ny andro fafito ty taony ty de ho jerevantsika ny zava-miafina inona no ifandraisany am'izao toezavatra mitrango zao tonga teo amin'ny saedena ny aina satria taony namponenana azy ikajy iasa sy hitandrina azy araka ny resantsika hoe ikajy tsy ho simba ny fiadanana natolotr'andriamanitra ary teo amban'ny fahefany adama seva daholy ny voariny rehetra fa mifankatoavana io didy io no hitazomany le fiainana mandrakizay ka tsy atonga ny fahafatesana. Genesis toko fahatelo tonga de vakitsika inona ny zavatra mitranga teo pirofo anankiray mba hahafantarantsika hoe io andro io voalamina teo daholo ny voary rehetra ny andro mazava ny maizina lanitra ny tany zava-maniry biby fiompy biby an-dranomasina zanak'olombelona sy zay hita ny tendrombohatra ny lohasa no amasin'andriamanitra no tahin'andriamanitra zany hoe masina tamin'andriamanitra zao zavatra noforonindreo eo amy Genesis toko fahatelo de vakitsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy sindritsika le andro fafito zay nitsaran'i Jehova nanomboka ny ainany ny adama seva inona ny zavatra mitranga teo ny faly ve i adama seva tao anatin'ireo zavatra natolotr'andriamanitra azy tahakany hoe mamata-mbonina ny zanak'olombelona rehetra fitiavana lehibe tsy ro amatany ange zany tsy hoe napetraka teo i adama seva de ataovy zay mahasambatra anareo forono zay zavatra mety aminareo tsy efa vonina teo daholy ny zavatra rehetra anana ny fiadanana anana ny fahasambarana mba ampilamina tanteraka ny fiainany fa ny adidiny ny adama seva fotsiny de miazona an'izay fahasambaran'izay tsy ho rava amin'ny fankatoavana le didy anakiroa zytsika zay mifamatotra am'le zavatra mitranga de ho von'le azo de mifisiny le azonaina sy ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ny andiny voalohany ka hatramy fahadimy zao no voasoratra ao ary menarana ozy de fetsy no ny bibidia rehetra zay nataon'i Jehova Andriamanitra ary izy tamin'ny raha vehivavy anky efa nataon'Andriamanitra hoe aza hinanana anareo ny azo rehetra eo am'sa fa hoe raha vehivavy tamin'ny menarana ny voan'ny azo eo am'sa ozy de azona hinanana ihany fa ny voan'ny azo eo voan'ny sa kosa nefa nataon'Andriamanitra hoe aza hinanana anareo na tendrenareo izany fa andro maty ianareo ary hoy menarana tamin'ny raha vehivavy tsy ho fatitsy akory ianareo fa fantatr'Andriamanitra ozy fa am'izay andro hinananareo azy de ahiratra ny nasonareo ka ho tahaka an'Andriamanitra ianareo alala ny tsara sy ny ratsy. Eo no misy zavatra mamperitreritra kely nisy ny biby zay ny foronon'Andriamanitra atao anatin'ny menarana ary zay ny mahasarotra mandinika nyity soratra masiny te satria ngambitsika nahita ary mbola mahita mandraka ankehitriny vavolombelona fa tsy misy menarana miteny zany mihitsy mety misy mieritreritra hoe tamin'ny andro namoronona an'Andriamanitra an'izao tontolo zao de ny fampiresaka ny biby ny tenin'ny biby azony zanak'olombelona
ny fomba fitenin'ny biby ny fomba fiteniny menarana fa zay fomba na tonga ny mpanoratra nanoratra an'izay de tsy fantatritsika fa rehefa jerevana ty genesis toko fahatelo ity de misy saryteny ho ampitenenana zay tokony ho trandrahana mba hamantarana ny zava-miafina ao anaty ranomarina tokoa efa tsy manaraka ny lalàna nampetrak'andriamanitra ange zany hoe biby miteny zany e fa misy antony manokana matoa nosinganina manokana hoe ary ny menarana ozy de fetsy no ny biby di rehetra any amin'ny fanazavana ny andro farany tokony Daniela sy ny apokalypsy miresaka ny biby de io de any mazavazava kokoa reto moa de manentaka na atsika mandrakariva hoe manomboka manazava ny bokyny Daniela sy ny bokyny apokalypsy zay manampy ny fanazavana mba hatakaratsika ny zava-miafina tian'andriamanitra ampitaina ao anatin'ny soratra masina ao anatin'le hoe gropy mitombo ny fahalalana ny Kristy foibe fampianarana no misy an'izay de afaka miditra nizaniza te hiditra ao anatin'izy io mijery an'izay fampianaran'izay zay manampy be deabe ny fanazavana makasika ny menarana makasika ny bibidia mbola mitoy tsakijana satria andro farany zao raha nitoejavatra mitranga rehetra de efa tena vanim-potoana efa tena antomotra Jesosy Kristy ka ity menarana ity raha jerevana tsara ny genesis toko fahatelo tsy misy mihitsy biby miteny zany fa karazana oam-pitenenana entina ilazana hoe nitoetra ny menarana fetsy mijoko mangina ary mamono tapoka fa tsy tena menarana ara-baky teny rehefa tena jerevanao ny soratra masina satria mba hafahana manazava an'izany tsy hoe mamorona akory de soratra masina ihany no avelatsika manazava soratra masina hoe ny menarana de fetsy no ny bibidi rehetra mazava amitsika moa ny bibidi io satria miveriny ao any amin'ny bokyny Daniela sy ny bokyny apokalypsy fa am'le hoe volanina teo daholy ny zavaboarin'andriamanitra tamin'io vanim-potoana io zavatra rehetra noforonony ny zanak'olombelona ary miavaka eto de menarana zay tandindony izy ty menarana ity matoy izy afaka miteny de ry amin'ny apokalypsy no ijerevantsika hanazavany menarana io loatsika apokalypsy zay le hoe soratra masina no avelatsika manazava soratra masina apokalypsy toko faharoambifolo de ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahasivy de zao ny voasoratra ao ary nisy ady tany an-danitra ozy a Mikaela sy ny anjeliny a ny ady tam'ilay dragona biby ihany keo izy fa oam-pitenenana zany mbola ho azontsika moa raha mazoto mianatra ny bokin'ny apokalypsy tsika ary lay dragona mba amin'ny anjeliny kosa kozy a de miady indiny favary nefa tsy naresy sady tsy nisy fitoerana ho azy intsony tany an-danitra ozy a ary nazera lay dragona biby io a oam-pitenenana moa sika fa izy ty dragona ity de lay menarana ela entina ilazana le menarana tary amin'ny genesis toko fahalo fa izy io zay atao hoe devoly sy satana zay mamitako zao tontolo zao de nazera tanytany izy a ary ny anjeliny keo miaraka nazera taniny zay no mahatonga atsika miresaka hoe io menarana ny resaka tamin'ny eva io tao amin'ny saheteny ary araka ny nambaratsika hoe volanina tao amin'ny andro fafito ny zavatra noforon'andriamanitra rehetra hatramin'ny zanak'olombelona ary niditra teo koa ny menarana zay tsiza fa ny devoly sy satana zay anjely ihany izy io zay niforon'andriamanitra ny vanim-potoana namoronona an'andriamanitra reo anjely ro satria reo no niforonona voalohany fa tsy ady hevitra tsika satria tsy zavatra voasoratra ao anatin'ny soratra masina hoe oviana ny namorona an'andriamanitra ny anjely tany an-danitra fa tany am-piandohana ny anjely niforonon'andriamanitra de tena anjely tsara fa saingy vokatry ny fiodinany ary ho jerevantsika zay satria io teo javatra io mitranga am'izao vanim-potoana zao
vokatry ny fiodinana natonga azy nazera tamy tany de lasa devoly sy satana lasa ny salotra anaran-dratsy satria nanana toetra ratsy kanefa tamin'ny androny famoronana rehefa noarian'andriamanitra ny zavatra rehetra teo adamasifa de mba tafatsofoka tao koa no amin'io andro fa fito io ilay mena rana zay ambara ny soratra masinaty hoe sady dragona ny anarany io dragona io tsy afa ozy fa le mena rana ela io mena rana ela io atao hoe devoly satana ary inona ny asany mamitaka ozy izao tontolo zao nazera tamy tany izy de ny anjeliny keo miaraka nazera taminy zay ny asany mamitaka n'izao tontolo zao zany hoe tena milaza zavatra to marina mikitika ny filan'ny olona zay tsy mino ka mahatonga ny olona ho tafalatsaka ao anatin'ny fitaka de manana fahatsokevitra zay teraka vokadratsy eo amin'ny fiainany de miveryntsika any amy genesis toko fahatelo ary ny mena rano de fetsy no bibidy rehetra zay nataony jehovah-andriamanitra ozy mena rano io zany tsy afa fa le dragona ary ny dragona de fetsy no bibidy rehetra tsy afa io fa ny devoly satana ary ny devoly satana fetsy no bibidy rehetra zay nataony jehovah-andriamanitra zany hoe tamin'ny zavatra noforonon'andriamanitra reo ny fetsindrindra ary fantatritsika fa ny anjely miteny fa tsy ny mena rana akory tsy biby no miteny ary zay no mahatonga atsika amresaka hoe somahy tsy de azo raisina arabaky teny avokoa zay zavatra ambaran'ny soratra masina fa misy hevitr'andriamanitra ao ambadika ka rehefa tsy mazava dia ny soratra masina ihany no vela manazava soratra masina toraka zany ihany keo satria mbola hiverenatsika moa hoe teo voan'ny sa de misy ny azonaina misy ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy inona le azonaina satria misy voniny inona le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy satria misy voniny kanefa reo rehetrarehetra eo a de azo hoanina fa ny voniny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy tsy azo hoanina eo nefa anao hipohira ny fitaka eo no hipohirany fitaka satria alai-panahy ihinana le von'le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ny olona de matetika misy ny fampianarana am'izao vanim-potoana zao zay ady hevitra tsy misy dika eny miezaka mamantatra paoma sa paiso le azonaina tsy fantatra le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy misy ny laza hoe rongolo sa zao fa ao anatin'ny baiboly de tsy misy filazana hoe tena ty paoma na ty paiso fa io ny filazany azy ary mbola mifono zavadalina ihany keo ho ampitenenana ihany keo miafina ao ambadik'izay le azonaina sy azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ary tsy hita ny fanazavana an'izany raha tsy soratra masina ihany navela nanazava soratra masina fa tsy andeha hikaroka zavatra tsy misy ao anatin'ny baiboly de tahaka ty hitatsika ty hoe ny mena rano fetsy no bibidy rehetra tsy afa fa devoly satana anjely zay noforonon'andriamanitra tany am-pendroany natao mitondra ny fahazavana tam'izany vanim-potoana zany io noforonony io fa vokatry ny fiodinany de nazera tamy tany de lasa mamitaka n'izao tontolo zao ary ny tombony ny fitaka zay nataony de nanomboka tamin'ny famoronana ny zanak'olombelona de tao tsy ndritsika ny andro fa fito na ny andro asabotsy na ny andro asabata ao vorolanonao daholy ny zavaboarin'andriamanitra de etritsika de afaka miteny na tsara na ny ratsy fa andriamanitra nefa tsy namorona zavatra ratsy fa ny zavatra nataony tsara indrindra fa inona moa no natonga ny faratsiny tsy ava amin'andriamanitra koa fa avy am'le mena rana ela ary amin'ny apokalipsy toko 12 zay mamitaka n'izao tontolo zao ka tonga ny olona eto am'ty zao tontolo zao ty ho tafalatsaka ao anatin'ny lainga tsara tototra napetrany mba ahatonga vokatratsy eo amin'ny fiainany inona ny zavatra nataony mody miseho namana tafiditra ao amin'io andro asabotsy io mody miseho namana mody makaresaka
mody mila fity mody mikatsaka ny zavatsoa ho an'le olona tiano fitahana zany toe-javatra zany keo ny zavatra hitatsika na iza na iza ao anatin'ny fikambanana eo anivon'ny ny asa eo anivon'ny firenena eo anivon'ny ty zao tontolo zao ity ny olona manana ny toetra ny menarana mpikaramanady mody misolelaka mody miditra kanefa mitanjona kendreny de zao hamitaka raha tsy matsikaritra tsara de tsy maintsy tafalatsaka ao anatin'ny fitaka zay ary zay ny mahatonga ny toe-javatra mitrango io mbola zava amitsika moa ny toe-javatra misy rehetrarehetra de inona ny zavatra natao ary am'le didy napetrak'andriamanitra ny fakapanahy napetrany tamin'ny eva ary izy a mody manatsafa fantany daholo ny zavatra mitranga rehetra nge mahanjely azy eny manara-maso ny zavatra nataon'andriamanitra izy satria noforonon'andriamanitra zay nge no nahatonga n'le reniny andiny fa fito ambyroapolo hoe genesis toko voalohany ny andiny fa enina ambyroapolo ary andriamanitra nanao hoe andeha sika amorona olona tahaka ny endritsika araky mitarehatsika aroka izy anjaka amin'ny azan-drano ao amin'ny ranomasina sy ny voromanidina sy ny biby fiompy sy ny tany rehetra ary ny biby rehetra zay mandadina mikisaka amin'ny tany zany hoe tsy nanafina ny fikasana tia no tanteran'andriamanitra tamin'ny zavatra ny foronony ary matoa izy miteny andeha sika amorona olona tahaka ny endritsika araky ny tarehatsika de mifampiresaka tamin'ireo anjely zay fa noforonona talohana morenana nyzao tontolo zao jehova satria rehefa miforonondreo de ndeha ozy ary nambara tamindreo anjely tany an-danitra zany fa vokatra ny fiodinana ozy sika de so lasa de volo sisa tany ny anjely sasany nazera de ty an-tany ary inona no ataony mamitaka n'izao tontolo zao de mody maka namana izy miseho namana miseho mitondra zavatsoa kanefa mahafantatra ny zavatra rehetra ary fantany tsara mihitsy fa tena fiadanana sy fasamparana natolotra andriamanitra ho an'reto zanak'olombelona reto velopelonany de volo satana satria teo mitoerana tsara indrindra izy no voaroka zay mbola hojerevantsika moa aroa izy tamin'nraha vehivavy anky efa nataon'andriamanitra hoe aza inanina anareo ny azo rehetra eo am'sa mody tsy mahalala izy zay le fitarihan-dresaka mba hatonga fifanakalozana ka rehefa azony amin'iny de taka ny azony fampiresaka aminy lasa namana angeno mifampiresaka ny mpifankatea angeno mifamboraka tsy ambaratelo ny mpiaraka sy ny tena namana sy ny sakaizange no mifanatsafy anky efa nataon'andriamanitra hoe azy inanina anareo ny azo rehetra eo am'sa tamin'ny andro fa fito nitrangana zany rehetrarehetra zany mody ny lazany ay tsy azonareo hoanina ny azo rehetra eo am'sa kanefa misy tanjona kendreny menarana eo anatrehan'izay fa mikitika fotsiny izy ny sainy eva mba tonga azy hitaridresaka ka ifampiresaka amy menarana ahafahany mamitaka azy fa hoe raha vehivavy tamin'ny menarana ny voan'ny azo eo am'sa ozy de azona inanana ihany de niezaka nanazavy izy taka ny azona ny famarinana ny voan'ny azo eo am'sa ozy azona inanana ihany fa ny voan'ny azo eo vonsa kosa nefa nataon'andriamanitra hoe aza inananareo na tendrenareo izany fa ndrao maty anareo ary eo ny ipetrahan'ny fitaka mody nanatsafy izy aloha tsy azo hoanina ave de miaro tena eva efa nataon'andriamanitra hoe azona inanana avokoa fa natafiditra any eva tao anatin'ny fitaka de mifieritreretany fa tsy azo hoanina ny von'ny azo eo von'ny sa jehova tsy niteny an'izany mihitsy tare amy didy raha niverenatsika reniny andiny fahenina ambifolo toko faharoa jehova andriamanitra nandidy andraha lelaka nanao ny azo rehetra eo am'sa de azonao inanana ihany ny andiny fafito ambifolo fa ny azo fahalalana tsara sy ny dratsy de aza inanana zavatra tsy ndretsika eto de zao teo avon'ny sa ny andininy fasivy ny azonaina teo avon'ny sa ary ny azo fahalalana tsara sy ny dratsy azo anankarony teo inona ny zavatra nataitra ny eva tsy nandinika tsara tsy azo hoanina ozy
ny azo eo vonisa no efa nataon'andriamanitra hoe aza inananareo na tendrenareo io zany fa andreo maty anareo na falifaly mena rany zany satria azo miantoka tanteraka fa tsy hikasika an'le azo eo vonisa eva satria azo anakaroa angeny teo hoe jehova tsy niteny hoe tsy azonareo inanana ny azonainy fa nyray am'ireo azo ireo nyvoan'le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy no tsy azo hoanina kanefa eva nieritreritra hoe le azo eo vonisa zany hoe ny azonaina sy ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy tsy azo inanana tafidika tafiditra tao anatin'ny tetikadiny devoly mbola tao anatin'ny fahataterahana mbola tsy tonga ny fahafatesana mbola tsy nisy ratsy a satria ny zavatra norian'andriamanitra de tsara indrindra fa niditra ntsehatra ny menarana zany hoe taon'ny andro fafito io vanimpotoana zay nivoreniny voary rehetra mba tafatsofoka toko ny menarana fa mody mila namana izy ary matoy eva tafaresaka taminy ny fankahazo resaka izy rehefa hitany fa azo ny menarana ny fony de teo am'izay izy nanomboka ny fitaka andiny faefatra sy fadimy ary ny menarana tamin'ny ravehivavy tsy ho faty tsy akory anareo izy fa fantatr'andriamanitra fa amin'ny andro zay inanina anareo azy de ahiratra ny masonareo ka ho tahaka an'andriamanitra ianareo alala ny tsara sy ny ratsy fotom-pisaina ny eva de nifatoka tany am'le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy jehova ny teny hoe raha mihinana ny voanio ianareo de ho faty le menarana nefa zavatra mifanohatra am'le nitenen'ny jehova no nyteneniny tsy ho faty tsy akory ianareo ahoana ny apokalipsy toko faharoambifolo le menarana ela mamitaka an'izao tontolo zao ary ny fitaka tsy am'izao androtsika zao fefa nanomboka hatram'izany fa saingy manaiky fitahana mandrakariva ny olona de mitera-doza ho azy zay fienona menarana zay fa tsy miaino ny feon'andriamanitra tsy ho faty tsy akory ianareo izy ary tena zava-doza le zavatra nampanaitenainy satana na le menarana anefa hoe fantatr'andriamanitra fa am'izay andro inananareo azy izy a de ahiratra ny masonareo ka ho tahaka an'andriamanitra ianareo alala ny tsara sy ny ratsy zany hoe raha vo mihinana an'io nareo de sady tsy maty no mitovy amin'andriamanitra zay zany ny hevitra tia satana ampitaina ao anatin'izay sady tsy maty ianareo no mitovy amin'andriamanitra zany hoe lazaina napetraka eo mitoerana mitovy amin'andriamanitra ary nitanjona kendreny menarana de zao ny tsy inony le teny napetraka jehova fa ny inony ny teny le menarana ary eo no miditra antsehatra misy antony eo azo eo vonisa ny azonaina sy ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy amin'ny andro sabotsy ao anatin'izy io no misy ny fandikana ny tenin'andriamanitra zay hiteraka voka-dratsy ary de io ny zavatra mitranga am'izao vanimpotoana zao tsy gagitsika ny toe zavatra misy manerina ny te zao tontolo zao ity nanomboka amin'ny andro fafito ty taony ty misy zavatra tsy mifanaraka amy sitrapon'andriamanitra tanterahany zanak'olombelona rehetra de mitera-doza ho azy kanefa de tsy mbola mandringa an'andriamanitra fa nitanjona kendren'andriamanitra nefa de tia andre miafatra isaintsaina indrindra ny kristianina mba iondrika tanteraka ao anatin'ny soratra masina fa tsy ho fatorany fotom-pampianarana tsy izy fa andinika tsara hoe inona namboaran'ny baiboly sao de efa misy menarana mamitaka eo ka tsy manaiky ny sitrapon'andriamanitra fa manaiky ny sitrapon'ny menarana zay tsy afa fa le devoly satana ary eo ny tokony hitandrematsika am'izao vanimpotoana zao mandro sarotra zao ampahany am'ny fanazavany zany fa mbola toy izatsika mba hatakaratsika hoe andriamanitra nge te hamonjy zany hoe taon'io andro sabotsy io de inona ny vokatra zay nefa ny inana ve efa sa tsy nihinana raha nihinana izy inona ny vokany raha tsy nihinana izy inona ny vokany inona ny asan'le azonaina inona ny asan'le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ao amin'io andro fafito io no amantaratsika n'izany rehetrarehetra ary zay io de zavatra mitranga manerina n'izao tontolo zao io zay tsy tokony atao atsirampiny
ary de mamerina mandrakariva ny tenako eto soratra masina ny diniatsika tsy mamorona na inona ny tenako fa io teo zavatra mitrango io de io zavatra miverina amin'ny laoniny andriamanitra te hanambara fa nahary ny tany sy lelanitra izy ary nisy lalàna napetra ny mazavatsara fa saingy tsy miaino an'andriamanitra ny olona fa miaino amin'ny mena rano taka tam'izany vanim-potoana zany de eo ny vokany kanefa ny teny fikasana zay nomena atsika hoe taony detorno miatako faraky amin'ny telopolo ny andiny fa enina mahereza sy matanjaka za matahotra namana azy ozy jehovahandriamanitra reo no miara-mandeha aminareo tsy andaonao na hafoianao izy tsy loza fotsiny nefa no hita ao amin'io andro fafito io fa tsy maintsy ny resantsika satria loza notrehantsika zao fa raha te hovoaro amy loza inona ny tokony atao de toy izy atsika hatrany satria mbola taona lava no irahantsika eto amantaratsika ny fahamarinany tenin'andriamanitra io fahamarinany tenin'andriamanitra io tsy hoan'ny kristianina fotsiny miatraiky eo nivon'ny fiangonana satria misy ko ny fiangonana tsy mandeha araka ny fahamarinany teny soratra anaziny miatraiky amin'ny firenena miatraiky manerina an'izao tontolo zao afatra manakoako manerina an'izao tontolo zao tian'andriamanitra ampitaina ao anatin'izay rehetrarehetra zay ary nandritra ny telo taona zay efa nitsokatra mipetraandriamanitra hoe misy zavatra diso ankere olona misy zavatra tsy marina ankere olona ka mahatonga loza fa firy am'zanak'olombelona miverina tanteraka amin'andriamanitra ary raha te ahita an'andriamanitra miendrika fotsiny anatin'ny baiboly atoko sy mino hafana fa namasina teny hiasa ho anatytsika mba hatonga atsika hatakatra ny zavatra tian'andriamanitra pitaina ary andraisantsika fanapa-kevitra ho tonga ny famelomantena tanteraka ivavaka tsika eto ampamarana satria anao jehovahandriamanitra reny no tenina ndray zay tonga mamerimberonainy mampafantatra ny zavatra nataonay atsirangana nandalo fotsiny teo masonay indrindra ny tantarany famoronana ary de miafina ao anatin'izany rehetrarehetra zany no toe-javatra misy am'izao vanim-potoana zao misaotra anao Jehova kanefa mangataka izay ny fanaina masina hanome faharetana anay mba tsy hanampitsofina manoloana ny marina fa hiaino tsara ka raha voborofo fa zay no nambarana anatin'ny baiboly de mba rehefa napahakevitra tena ankatoanao mba tsy ho voafitapitaka da tonga loza ao anay fa mba hiverena ny fiadanana ao anatin'ny fonay sy anatenanay fiainana mandrak'izay zay fa homaninao ho azy misaotra indrindra ray amin'ny anaranao Jesosy amen. Anao velomantsika amin'ny anaran'i Jesosy manona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo ao amintsika mandrakariva.